Manatitra ny arahaba sy ny firarian-tsoa ho antsika manaraka ny météo eto amin'ny televiziona malagasy. Ah, eto am-panombohana aloha dia manao jery todika foana isika isaky ny hanomboka herinandro vaovao. Tamin'ny herinandro lasa iny, anisan'ny nanamarika ny fisian'ny havandra teny amin'ny faritra avo, ohatra hoe teny amin'ny Ankaratra teny, dia izay moa anisan'ny toetra maha lohataona ny lohataona mihitsy ny fisian'ny havandra izay. Ho an'ity herinandro manaraka ity kosa dia saika hanao volon'andro ririnina aloha ao anatin'ny roa andro avy satria alizay malefaka no mandrafitra ny toetry ny andro. Mahazo tsio-drivotra mafy ny aty amin'ny tendrony avaratra atsinanan'ny Nosy sy ny aty amin'ny tendrony atsimo atsinanan'i Madagasikara aty dia iangaviana ianareo mpiandriaka sy mpampiasa ny ranomasina izany mba hitandrina ho an'io roa andro ho avy io izany mba hisorohana ny loza mety haterak'izay sady manonja be mihitsy ny ranomasina aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara aty. Manomboka ny alarobia ka hatramin'ny faraparan'ny herinandro any kosa dia hanao volon'andro fahavaratra indray ny andro, izany hoe hahazo oram-baratra isika indrindra ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny any amin'iny avaratra andrefana ary atsimo atsinanana iny dia somary miakatra ihany koa ny maripana. Izay raha ny ho an'ny herinandro fa raha hiverina ho an'ny toetry ny andro rahampitso isika dia mahazo orana malefaka ny any amin'iny faritr'i Sava iny toy izay ihany koa ny aty Analanjirofo aty. Azo erikerika vao maraina ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia somary malomaloka ny any amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy ny atsimo atsinanana iny sy ny any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny. Sisan'izay, mibaliaka be mihitsy ny masoandro. Amin'ny takariva sy amin'ny tolakandro dia azo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka ny aty amin'ny ilany avaratry ny faritra atsimo andrefana aty. Dia sisan'izay kosa ny raha ho an'ny morontsiraka andrefana iny dia saika mibaliaka be ny masoandro. Malomaloka ny andro aty amin'ny faritr'i Sofia aty dia mahazo orana ny aty amin'ny tendron'ny Sava sy any Antalaha any. Dia ny sisan'izay dia saika tsy miova izany fa mbola mahazo erikerika manifinify ihany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Raha ny maripana indray no jerentsika dia 12 degré celsius ny ambany indrindra any amin'ny faritr'i Vakinankaratra any fa manodidina ny 13 hatramin'ny 23 degré celsius kosa izany maripana ambany indrindra izany ho an'ireo faritra sisa. Ny voavinavina ho ambony indrindra indray hitantsika any amin'iny Mahajanga sy Maevatanàna iny mananika ny 35 degré celsius, ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa 25 hatramin'ny 29 degré celsius. Raha ho any amin'ireto firenena sy nosy manodidina antsika ireto ianareo dia any Parisy, any Maurice, Comores dia saika hanorana malefaka ny andro. Ny any Milan, Johannesburg, Seychelles, La Réunion dia hibaliaka ingabe masoandro. Lalovan-drahona ny lanitr'i Nairobi fa ahazo orana tandrifin-drahona kosa ny any Bangkok. Ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny dimy ora sy 17 minitra, izany hoe miamposaka alohaloha hatrany ary milentika amin'ny 6 ora latsaka 10 minitra. Dia mirary herinandro mahafinaritra ho an'ny rehetra rehetra indray.